Tantara indray mihaino soratan'i Mintiana Razanaparany. Ireto avy no hamelona ny tantara. Nasandratra Jérôme, Eric Rovaniaina, Jade Arsène, Jocelyn. Miaraka amin'ny Lanto, Mamisoa ary Nadia. Nandray feo. Jocelyn sy Nasandratra Jérôme. Nanatontosa. Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika. Rado Arsène. Tena tsara sanjely lah ry taratra a! Isan'ireo nahazo famotsoran-keloka fa tsy atorona intsony ity fonja ity ka dia izay hila tato dia avotra avokoa. Eh! Nefa ange raha hivoaka ato aho dia ho aiza izany e? Iza intsony no hanaiky handray azy higadra lava ity? Aleo rangahy aloha hivoaka dia ho hita eo ny atao a! Firy taona lesy izay tsy nahitany lahy tsy an'izay intsony. Hay ve ka ohatran'izao ny ety ivelany ety e? Ohatran'ny tsy tadidiko intsony marina. Ah, zany io fa tena noana aho zany nefa aty amiko tsisy vola na dia ariary zato aza. Inona re no ataoko e? Ah, io misy ramose mijoro sady variana mierikerika be izy izany a! Aleo fanadonako moramora. Sady bebe entana raha izany fahitako anazy izany a! Aleo rangahy toa amin'ny fanaovana azy ity e! Tena marina raha tsy mahaliana be izany. Iza re no antsoiko eto e? Hum, ny andro koa ity efa mialona ihany. Manahoana tompoko? Salama ry se a! Mpitaona entana angaha se sa? Ie, ka izay mihitsy ange nanatonako anao io e! Fa ho entina aiza aloha ny entanao fa ho tomiko ramose a! Hay, tena mitazana mpitaona tokoa mantsy izaho io. Hum. Fa soa ihany moa fa efa eto se. Tsy izany mantsy fa alefa fiara eroa io e! Dia hono hoa, Hum. ohatrinona izany ny karaman'i se ka? Hay, dimy gony ireto. Tsy maninona ramose fa tovy 1000 ariary isaky ny gona dia vitako vetivety ireo. Aiza kosa ry se a! 4000 ariary izy dimy gony dia tonga dia alefaso e! Tairiko any rangahy reto fa noana aho ka! Efa tompoko ary e! Ah, vita ramose a! Ie, misaotra ary e! Dia inona moa fa dia ity izany karamase? Eh, misaotra betsaka ramose a! Amin'ny manaraka indray, aza manahy fa eto foana aho e! Ndao ary e! Ah, misaotra e! Ary aleo hamonjy mangahazo amin'izay aloha ka! Oay! Hay moa efa ety an-tsena ako! Aleo rangahy ovaina amin'izay aloha ny foto-tsakafo ka! Aiza ve dia mangahazo foana! Eh! Inona moa izany no azon'ity volo ity e? Shhh! Tsy maninona fa dite sy mofo rangahy no haniko a! Sady za koa nge menatra hiditra amin'itony tsena itony amin'izao paoziko izao e! Itsy misy mpivarotra fa aleo aho ao e! Kay le ty e! Mba mijereo ary izany fa tena nareo ve mijery sa tsy mijery e? Oay! Tena azafady ry zoky e! Oadray! Fa tsy mahery ve ty? Fa iza ialahy ry zandry no tena makobo ny anarako? Taratra letsy ity e! Taratra naman'lah. Ok aloha fa sao dia manofy ary zandry ity e! Taratra kobo izao dia tena amidy any am-ponja any lery e! Ka taratra ahoana koa ary nareo izany e? Eny lesy e! Eh! Gadra tokoa fa efa mivoaka. Ataovy matotra koa lesy e! Fa tena ialahy marina vieux e! Dia mivoaka ahoana e? Nga tsy hoe tena folo taona ny sazy lany e? Eny e! Tokony folo taona tokoa fa nahazo fafana e! Efa mba fito taona kosa ange lesy aho ny tany e! Kôzy vely e! Ary vetivety nge lesy an'izany ny tany a! Oka lesy e! Dia aiza zany lahy io no tena mipetraka amin'izao? Dia oviana mivoaka tany? Tapa-bolana izay lesy e! Nga hita fa matory an-tsena lesy aho. Mitaona entana izao no mba tena asa ataoko. Aiza! Mba grave koa lesy izany. Tsy mba manana izay hisarangotana lesy e! Fa hono ho'a lty? Ahoana lesy? Sao mba misy azo azo atao lesy an fa tena leo an'ity matory an-tsena ity aho. Fa elah ve adala e? Fa sao dia heverin'ny lava tena société tsisy dikany ary ny société anay ka ampidiran'olona gadra lahy mitovy an'lah io? Sady tadidio a! Sady efa maloto dossier, efa very zo, tohizo ny docker fa tsy poince zany ry zandry a! Tena tsy nampoiziko elah nifampizara manta sy masaka tamiko lesy ny nanao teny ahy toy izany. Ka za no marina lesy e! Ary veloma rangahy lava tena hiala ny bandy e! To dia omeko an'lah rangahy ny mahereza ry zandry e! To dia tsisy vidiny e! Eny ary e! Misaotra an'lah dia veloma. Iza tokoa moa mba hanaiky handray ahy hiasa e? Olona efa nigadra. Marina ny an'lah ry Mahery e! Ary aleo hitady karama aloha fa sao dia tsy hahita hohanina eo ka. Tohizina aloha ny dokera hoy Mahery. Bonjour Ihanta. Bonjour Mahery, ary tonga aloha be an! Ie, maika hahita an-dry ako. Ndry koa ary mba tonga aloha be ako. Sa maika hahita anah koa? Aza mirediredy eo koa ry Mahery ka! Mirediredy ahoana koa? Ny asako tsy vita omaly izao ny hatongavako aty aloha fa tsisy hidiran'izany mihitsy. Fa ndry ity izany dia tena tsy taitrana bandy mihitsy e! Sao dia averinao fa kisoa ary aho? Inona no mahataitra anah amin'izany izao? Aiza kosa e! Aza masiaka be moa e! Mahery a! Tena azafady an fa mbola be asa be aho dia raha mba azonao atao dia avelao aloha hanohy ny asako. Sady sao dia voaroaka amin'izany koa ka. Eny ary e! Tsy monina fa mazotoa ndry e! Ie, mazotoa koa dia misaotra. Tsy mahalala tsy tiana fa mbola misisika foana. Ary inona marina moa izany tsy itiavako anazy iny e? Za ary mba gaga. Oay, ty za koa dia meme irery eto. Ah, aleo tohizana ny asa fa sao dia miverina eo indray ilay adala be iny. Tena rehefa nataoko ny mikasy dia mahavelona ihany kay ity mibata entana ity a! Fa ao anatin'izany reraka aloha e! Fa mahafinaritra fa toa mba mihinana sy mitafy ihany manko ko! Fa mila fanetren-tena ny manao anazy. Iza tokoa moa nanam-po hoe za olona manan-kaja taloha niasa tamin'ny société iny no lasa ohatran'izao? Eny e, valy nataoko tokoa angamba izao. Sady nangalatra no nanodinkodim-bolan'orinasa. Dia nankaiza daholo tokoa moa izany ny vola azoko tamin'ireny e? Toa tsy mba nisy zavatra niangana fa dia laniko tamin'ny rendrarendra fotsiny. Ah, fay ah, afo nandoro ny lambako ireny. Osia. Ah. Oay, variana teto aho. Ahoana tompoko? Misy entana ho bataina ve? Ie, se hono toa malaza mpibata entana mavitrika mihitsy ato an-tsena ato ko. Zany ve? Mhm. Ka aiza ary ny entana ho entina e? Hitan'i se, retsy baoritra retsy an, mba batao kely ao anaty fiarako hoe azafady ry se. Eny ary tompoko. Mhm. Tena matanjaka tokoa izany tovolahy izany an! Jereo ity fihazakazaka nibata entana. Olona mirijarija be ohatr'izao tokoa ve dia manao asa toy itony e? Inona re no mety antony e? Tena, tena mahaliana ahy mihitsy ny momba ny tantaran'ity tovolahy ity ka. Vita tompoko. Ndry. Aseho aho toa tsy miteny karaman'se akory e. Ka efa mahazatra ahy ilay izy ko. Matetika ny olona tompon'ny entana tompoko nge no manome karama izay tokony homeny ahy e. Dia tsy miteny intsony aho. Satria efa zatra an'izany daholo koa moa ny olona fitaomako entana ety ko. Mahafinaritra izany hatsaram-po-se izany an! Ity ny karama-se ary e! Oay! Fa toa iray alina ariary tompoko. Amerenako ve ity? Ny hevitro za zao tsy manana madinika ramose a! Aa ka! Tambin'ny hasasaran'se iny e! Tsy amerenana izany intsony hoa! Fa hono hoa e! Mba iza moa no anaran'se ity e? Taratra tompoko. Dia misaotra betsaka ramose a! Hay! Eny ary aloha fa manantena aho fa mbola hahita an'se eto ihany amin'ny manaraka a! Ie, eto foana ka! Na dia eo aza ireo bandy ireo dia zareo mba antsoina e! Zany ramose a! Eny ry se a! Veloma a! Veloma ramose! Miakara ry ingahy Rafaly a! Ah, Pasitera, misaotra betsaka e. Manahoana fahasalamanao? Ah, salama tsara ry se a. Ie, misaotra betsaka aloha fa tena efa lanaky ny diany koa moa izany dia misaotra anao fa nahita anao soamantsara ny tenanay. Zany a! Fa nankaiza tokoa ny moto e? Eh, maty eo ny adala e. Mbola mila fanamboarana be mihitsy ko. Zany! Hein! Marina hoe! Karakarao ihany fa reraka ianao anao raha dia tongotra lava zao no ataonao e! Marina e! Eny e! Fa hono hoa? Hum! Fa avy aiza izany ianao io? Soa mantsy fa nisy anao ko. Avy naka entana tany an-tsena tany e! Ary ingahy Rafaly izany moa avy taiza e? Euh, nandeha kely nanontany mpiasa tatsy ambany taroa re za. Nefa indrisy hoy ianao, Hum! tsy nahita na dia olona iray tao ary ako. Zany! Fa tena mamokatra tokoa aloha ny taninareo an! Eny e, tena isaorana an'Andriamanitra aloha fa hatramin'ny nanombohanay an, tadidinao izay le nahafoy vary iray gony ho anareo iny e? Hum, tadidiko tsara. Hatramin'iny nankaty dia tena niroborobo be mihitsy ny vokatra fa dia mbola hanao ihany izay e! Mazava be izany ry ingahy Ravaly a! Efa voasoratra hoe fa misy mahafoy be nefa mitombo fananana ihany. Ka aza malaina amin'ny asa fiatrana fa tena azahoana tombony be sy fitahiana avy amin'Andriamanitra ange io e! Marina izany Pasitera fa aleo angamba za hidina eto fa efa io koa moa ny trano e! Ary sao dia handroso any an-trano aloha Pasitera? Aoka ho ety ihany ka! Aleo amin'ny manaraka ry ry ingahy Ravaly a! Mbola maika aho io e! Samy ho tahian'Andriamanitra ianao sy ny ankohonanao e! Mahereza e! Ee, misaotra betsaka dia tsika rehetra ihany koa Pasitera a! Mirary soa a! Ary taona lako tonga ianao izany? Eny ramatoa, tena tsara vintana aho tany fa ianao nga ahoana? Hitanao? Ein. Eh, nifanena tamin'ny pasitera hoa za dia nentiny dia izay no nahatonga vetivety toy izao. Tsara kosa izany. Nanahoana izato dia? Eh, tsy misy olona re tany a. Mbola samy sahirana manao ny azy daholo moa ny olona ko. Raha ny lazain-dry zareo tao dia hoe amin'ny herinandro hono izy vao afaka hozy Ratafika. Amin'ny herinandro? Eny e, tsy mbola dia taraiky izany. Dia ahoana hoy ianao? Ka izay moa ko. Izay ny fotoana ahafahan-dry zareo dia tsy tsy hitako izay atao dia tsy maintsy miandry tsika. Fa fa izao rainy a. Fa misy inona Ramino a? Andeha amin'ny larobia izao ilay bary mpiandry-ombintsika fa hiasa any an-drenivohitra hiaraka amin'ny zokiny hono izy. Marina hoe ramatoa ty? Dia iza indray izany no hasolo azy ka? Ka izany no nilazany mialoha. Mba hisy fotoana hitadiavantsika izay ho solony. Eny e! Tena nahafinaritra ahy aloha ilay zalahy iny e! Fa andeha moa izany izy ko inona moa ny olana? Aleo re fa hiezaka hitady olona hasolo azy e! Dia mba izay hendry sy matotra toa azy ihany no jerena. Ie! Dia mba mivavaha mafy koa ianao mba hahita ahy e! Enga anie! Andao amin'izay hisakafo ary e! Efa vonona ao ny sakafo fa ianao sisa andrasana. Ary hono a! Ary aiza Maholy? Mbola tsy tonga fa lasa nanondraka ilay haricots verts ery atsinanantrano. Ao fa fonosiko fotsiny re ny variny e! Andao ary re a! Sady za koa zany efa tena refin'ny hanoanana mihitsy ko! Eny a! Eny retsy a! Andeha sasao ny tanana dia hano ny vary fa izaho sy rainao efa nihinana fa noana hono izy ko. Hay! Aleoko ho ahy eto ihany ny hihinana ka! Sady misy zavatra anontaniako an'i Neny. Ahoana retsy ity a? Andeha hono le bary? Ie, ho any amin'ny zokiny hono izy ry Maholy a! Dia tsisy namana intsony indray aho izany ko! Nefa ange le bary iny ry Neny tena ohatran'ny zoko mihitsy no itondrako azy e! Eny e, ka na izahay sy dadanao koa aza tsy mahafoy azy. Saingy mba manana ny hoaviny koa anie izy e! Tia tena loatra isika raha mihazona azy eto. Izy efa mba manana ny tiany atao koa. Zay aloha e! Ah! Efa tonga ato kiala Maholy e! Ie, efa ato ako. Hum. Aleo re Ramino mba hiaraka amiko aloha Maholy hiaraka haka entana izay rahampitso a! Ento izy fa tsy maninona ka. Amin'izay raha misy fahafahanao mandeha any dia mba izy ny afaka miantsena any koa. Tena mety mihitsy izany ry Neny a! Dia ahoana izany? Iza no solon'ilay bary ry Dada? Calme aloha ndry e! Vao andalam-pijerevana an'izany mihitsy aho izao. Mba ataovy mitovy amin'ilay bary ry dada ka. Oadray ry kialakely ity. Fa angaha izy ity kiraro ka hoe ataovy mitovy amin'iny? Ianao ity koa o! Mhm, dada koa ka. Marina ny azy rainy a! Mba olona mitovitovy toetra amin'ilay bary ireny jerena. Eny ary e! Voaray moa izany ny fangatahanareo fa ary aleo izany dia hamonjy ny saha amin'izay fa eo aloha nareo ka. Zay rehefa lasa aloha e. Mazotoa ary e. Mazotoa dada an. Io le ramose nanome iray alina iny. Aleo anatonana sao misy entana ka. Manahoana ianao ramose? Aha, salama ry se a! Ah, taratra moa ilay anaran'i se teo? Eny tompoko, ka ahoana misy entana sa... Tsy misy loha androany fa raha mety se a dia mba saika hiresaka kely amin'i se aho. Ay, kanefa tsy ela. Sao manko misy olona tonga eo dia tsy maintsy lasa ako. Eny e, tsy ela ka, sady afaka miasa se fa za koa anie tsy dia maika e. Ay. Ary andao ary handroso ary anaty fiara ary tsika e. Ohatry ny hafahafa izany ity ramose ity ka. Sao mba mpaka taova ary ity? Ohatr'izay. Ary inona ary ity mampihanahana an'i se eto ity fotsiny e? Ah, za anie maloto be ramose dia hiditra amin'ity fiaranao ity ve? Ah, tena tsy mety fa aleo eto ihany aho ka. Mandoto ny sezanao eo ko. Se ty ko. Andao ry se fa tsy maninona izany ah. Ary aza matahotra hoa se fa resaka mahasoa an'i se anie no ataoko e. Andao ary ko. Ie ka ho eto ary ny resakao ramose a! Hono ary se? Ie, za aloha raha vao manao fihetsika hafahafa io tonga tonga dia tsipahako dia lasa mitsoaka ka! Aleo miomana tsara. Taratra, variana be ne se zany e! Fa inona no ty mahazo an'i se ty e? Ka tsy maninona ka! Resaka fotsiny ny ataoko eto fa aza matahotra se e! Fa hono hoa, aiza ny ray aman-drenin'i se? Ouff, zay vao azoko ny aiko. Hay tsy mpaka ataovy ity. Efa maty efa ela ny ray aman-dreniko dia za tokana rahateo moko. Vao 12 taona ramose dia efa maty izy ireo ah. Ary tany amin'ny camp mpitaiza zaza kamboty tany aho lehibe. Zany an! Ie. Mampalahelo zany. Dia tsy manana fianakaviana mihitsy zany se io? Manana ka. Hum. Fa samy lavitra be daholo. Sady raha vao maty koa nge dada sy neny dia tsy tia intsony ry zareo e. Za rahateo mbola kely dia tsy tadidiko intsony hoe ho aiza no misy an-dry zareo. Dia tsy nandia fianarana mihitsy izany se io? Raha kan'izany manko tokony mampianatra an'i se ihany. Tena nianatra tokoa ramose a! Ary tena nahazo diplôme ambony sady efa niasa tamin'ny orinasa lehibe aho saingy. Saingy. Saingy naninona ry se a? Saingy lavo e! Saingy lavo. Hazavao hoe le hoe lavo? Nanary ny fiainana dia izao sisa e! Fa angaha efa nisy nananatra fa tsy noraharahian'i se izany ka? Sa. Tsy izany ka! Efa niasa tamin'ny orinasa hoy aho taminao teo. Saingy tsy nahafehy tena dia nanaonao foana e! Nangalatra tao am-piasana sady nanodikodina vola be tao koa. Isan'ireo tena natokisan'ny mpampiasa ahy ka nararaotiko izany. Any ka. Voaroaka! Hein! Dia tsy niezaka nitady asa intsony izany se e? Raha vitan'ny voaroaka moa ka haninona ramose a? Hein? Fa inona koa no nitranga e? Hein? Sa nasainy nosoloina ireo entana sy vola nalainy? Nitoriana dia nigadra tany an-tranomaizina e! 10 taona nigadrako tany. Hum. Eh, tena mampalahelo izany tantaran'i se izany an. Mba mahagaga koa lahy sady teninao ve mampalahelo? Fa tsy valiny nataoko ve moa no tsinjaiko e? Ka mampalahelo anao ahoana moa? Mino aho fa raha teo amin'ilay toeran'ny mpampiasa ianao aho dia mba nanao toy izany koa. Hum. Tena malahelo ary se mandinika an'izany tantaran'i se izany. Dia hafiriana moa izany izao ny voan'i se ny fonja ka? Vao haingana ka. Ny tena marina azo fafana noho ny fahateren'ny fonja e. Be loatra ireo gadra ka navotra izay efa ela tao. Fito taona no vitako. Ho telo volana izay no nivoahako ny fonja ramose a. Hay vary. Dia tsy nitady asa hafa intsony izany se fa tonga dia nibata entana no nataon'i se tety. Eh, iza tsoa moa ramose nampiasa olona izay gadra lavo ity e? Sady aleo amin'izao fa mety amiko izao e. Raha mahita asa ho an'i se aza izany dia ahoana? Misy tsara ohatran'izany iza indray re ramose ô! Eny ary e! Misaotra an'i se aloha niresaka tamiko e! Eo fa miverina eto aho amin'ny zoma. Handeha kely aho aloha e! Eto ihany ny hihaonantsika an! Ie, eto foana aho ka! Ah, zao a! Ity misy 35 ariary aloha solon'ny tsy niasan'i se teo fa niresaka tamiko e! Oadray! Tsy maninona ary ko! Zay fa veloma ary ramose e! Ha! Mba iza ary iny ramose iny e? Toa adinoko koa moa nanontany ny anarany ko. Tapaka ny hevitro fa entiko miasa aty Taratrinika. Sady raha ny heriny sy ny tanjany aloha dia tena mahavita ny asan'Andriamanitra mihitsy e. Hum, saika adinoko. Nefa anie Rafaly koa ka ohatran'ny hoe mitady solon'ny Lebara e. ve? Ahoana re izany e? Sa ve resahako izy dia asaina alainy hiasa ao aminy taratra e? Hum? Ah! Mety izay ka! Izay rangahy no andeha atao ah! Tena marina raha ho zakako ity entana ity. Eto nefa tsy mba misy olona azo antsoina hibata entana. Tahaka izay rangahy ny entiko hiantso lo sécurité mba nanampy anay hitondra an'ity a. Mila olona hibata entana angamba ity tovovavy ngerikerika ity. Aleo atonina hoe. Azafady tompoko, mila mpibata entana angaha ianao? Ie, mahita angaha ianao? Za ka, bata entana ange za e! Ianao? Hmm. Aza dia manany ihany re a! Tena bata entana aho ka! Za ve dia hivazivazy aminao amin'izany e? Tovolahy mirejareja be ohatr'izao ve ianao dia mibata entana? Mba mahagaga koa izany! Ka aterina aiza hoa ny entanao ry mademoiselle a? Ah, ay! Mba aterina ery amin'ny société MHP ary azafady e! Bandy beau gosse be ohatr'izao ve dia mpitaona entana? Hum! Sao dia mba mpisoloky ary io? Azafady, vita ilay izy. Ny karamako tompoko. Ah! Vita? Hum. Ary vetivety ianao izany ah! Dia ohatr'inona izany no tokony omeko anao? Izay omenao ahy re tsy maninona e! Na ariary zato ary ve? Ka rehefa izay moa ve no fonao akory atao? Vazivazy re izany e! Fa mba iza moa ny anaranao raha tsy mahadiso e? Taratra tompoko. Ary ny anaranao ve mba azoko fantarina? Ieko. Ihanta ny fiantsoana anà. Sady faly mahafantatra an'i Taratra aloha e! Torak'izany koa ary Ihanta moa? Ie, fa andeha aloha ry Taratra a! Ity ny karamanao dia amin'ny lakamisy indray tsika mihaona raha mety. Amin'io andro io aho manko no mbola maka entana indray. Eny ary e! Mitovy ny ora a! Tsy azoko. Toy ny ora androany ihany re nahitanao anà eto e! Hay ve e! Ie, izay fa misaotra Taratra a! Eny ary e! Tsy hamerenako intsony izany ity fa dia ho anà izany a! Aa, ho eto aminao fa tsy maninona ka! Izay fa mandra-pihaona! Mandra-pihaona i Anta! Tena tsy azoko mihitsy. Fa maninona ary ny olona no manao tsara fanahy amiko foana e? Nefa dia za olona tsinontsinona ity. Fa le tovovavy iray no tena manaitra ahy ka. Teo izy tsy naninona fa vao lasa izy dia nidobodoboka be ny foko. Inona ary ny anton'izany? Sa ve tara amiko izy e? Za koa ty toa adala ka. Elah bata entan'ity ve dia tara ny sipa? Hita fa elah ny tara amiko. Tsy ariko izany sy alakamisy ny andro ahitako anazy ka. Mba marina e! Ianta. Efa azo daholo ny entana ry dada a! Hay! Ary aloha aloha hiantso an'itsy mpibata entana itsy ary aho. Efa eto aho ramose a! Hay! Eo ary se a! Ary tonga dia alefaso ao anaty sarety e! Eny ary e, tsy maninona izany fa aleo tonga dia atomoko ao ary. Dada, Aha, ahoana tena akia? mpibata entana tokoa ve iny? Dry, eny re tsy a! Efa mahazatra anah anie izy iny e! Hum, hatramin'izay a! Tena olona malotoloto akanjo ny fahitako an'izany mpibata entana izany, nefa iny toa madio be ny akanjony. Hum, zany fisainan'i kialakely ity lahy e! Fa angaha moa raha bata entana dia eritreretina hoe le olona maloto akanjo ireny foana? Aa, ka izay foana ny fahitako hatramin'izay ko. Hum, diovy ny sainao retsy a! Izy tsy mifidy asa. Jereo tsara fa na inona inona ataony eo dia vonona foana izy. Dia jereo koa ny mpamafa lalana ireny fa angaha ireny eritreretin-dry hoe ratsy ilay asa fa mahay manaja ny asany izy. Jereo fa hainy koa nefa manao tablier rehefa hanatanteraka an'izay lasa izay. Hay moa ve ry dada, tsy azo jerena ivelany izany ny olona. Vita ramose a! Hay, ty araka ramose e! Ty. Mety ty e! Misaotra tompoko. Dia ise no isaorana e! Ary raha anontaniana izy ry dada sao dia mba mety hasolo an'ilay bary a! Aza dia mirediredy ry Maholy a! Olona tsy fanta-pototra aty an-tsena hoe andeha hampidirina ao an-trano. Ka dada ihany aza no niteny hoe manaja asa izy ko. Koa ety aza izy manaja ny asany, mainka efa tonga any amintsika? Hum! Ndao andeha fa aza mandrebireby kala ka. Dada koa zany tsy azoko mihitsy ka. Taratra! Ah, ramose, salama tompoko. Salama ry se a! Sady tena niova be mihitsy se zany an! Niova ahoana koa re ramose a? Lasa madiodio sady tsy lava volo be intsony. Sady toa mba manao kiraro tony fa tsy mandeha tongotra intsony a! Ramose ty koa dia tena mahita lazaina mihitsy ka! Mba manao izay mety re e! Eny e, mety izao ka! Fa hono ary se a! Hoe ahoana? Se ve tsy misaina nanao asa hafa intsony fa hijanona eto ihany e? An? Maninona ka? Te ho any aho fa tsy afaka ramose a! Tsy azoko! Inona no tian'i se ambara e? Fa tsy efa nazavaiko aminao ve izany e? Hoe. Sao dia mba voan'ireto toridazy koa ary ity ianao ity? Tsy adinoko iny ka! Ary tsy efa niteny an'i se ve aho hoe raha mahita asa ho an'i se dia tian'i se ve? Izany ve? Hum! Fa asa inona aloha izany e? Ah! Asa tsy ilaina diplaoma ilay izy sady tsy ilaina dossier koa e! Sao dia mba manany ihany koa ary ianao ity e! Ny mpamafa lalana ara mila dossier vao ampidirina miasako. Sa asa inona izany? Any ambanivohitra tsy mila dossier e! Ny fahavononan'ny se no ilaina e! Any ambanivohitra? Hiasa tany ve? Aa, sao dia mba tsy vitako izany. Tsy misy mafy tsy laitra ny zoto izany ry se a, sady any se a, tsy mijaly trano izany. Aiza moa izao se io no mipetraka ka? Dia manofa trano? Izay aloha dia marina e. Za ve? Any amin'ny trano baoritra sachet aho izao no mipetraka. Ndao ry se a, mampalahelo ahy se, sady misy asa hafa izay koa tiako ataon'i se. Izany ve? Asa hafa inona? Izany no fara-tampon'ny asa ry se a! Asa tena ankasitrahana indrindra izany! Eny ary e! Dia rahoviana izany no entinao? Ka na dia anio ihany aza. Ndao aroko! Vonona se? Vonona aho aza, tena vonona. Neny a! Hay tonga nareo? Ie, tonga izay ry Neny a! Fa hitan'i Neny na hahita olona mety hasolo an'ilay baro aho izay nge tany e! Aiza retso ty? Ntsa, dada ary tsy nentiko. Tsy azoko, fa tsy mety ahoana indray? Hum, aiza mino izay rediredy maholy eo re ianao a! Dada koa fa rediredy ahoana e? Hita kanjo ry Neny fa olona manaja asa be zany ah! Fa dia iza loatra re izany olona mahalasa adalan-janako izany e? Aha, neny koa o! Mahalasa adala ahoana ary? Hum, tovolahy bata entantsika zay re izay a! Zay no maha-mpirediredy anazy tahaka an'io. Hay va re! Ka nahoana no tsy nentina taty ka? Hum, le ramatoa ty koa, olona tsy. Jereo reto izany ry Maholy a! Ho avy ô! Ah, Pasteur, oay, fa tô le. Salama retsy a! Ary tô taitra be mihitsy ndry izany e! Aa ka, mandroso nareo tompoko. Ah, fa Pasteur ahoana koa ity ramose ity e? Tsy azoko mihitsy izany ka. Fa ahoana? Ah, Pasitera marina. Miarahaba anao Pasitera. Io re, mahazoa toerana ianao. Oadray! Ary to. Salama ramose a! Salama ry izy telo mianaka. Ie, misaotra e! Mipetraha sy ry taratra a! Oadray! Tonga soa Pasitera a! Ie, fiadanan'ny Tompo aminareo e! Ka inona ny vaovao maresaka Pasitera? Oadray! Ary tsy le zalahy tary an-tsena ve ity e? Ndehana karakarao dite Pasitera ry Maholy a! Eny re ry Neny a! Ie, ka tonga aty hoa zahay ry Ngarafaly a! Izy no taratra ry Ramatoa Ramino a! Hay! Faly mahafantatra an'se. Ee, ay koa ve nareo ireto ka mifankahalala Pasitera? Ie, mpitaona entana tena mavitrika izy io a! Ary izy io no tena mahavatana ahy eny an-tsena eny e! Hay ve? Za koa anie dia izy ihany no mba mpibata ny entako eo e! Hay ve ka ity ilay mpibata entana nolazain'i Maholy e? Hoe ahoana hoe Ramatoa Ramino? Ee, vazivazin-dRamino re izany Pasitera a! Fa inona aloha izato atondianareo e? Ianao moa Rafaly le mitady olona ho solon'i Lebary e? I, aa, fa ahoana Pasitera? Hay ve ty rangahy ty no mitady olona fa tsy le ramose Pasitera ty e? Tena fanina aho marina. Ka zany no antondianay Rafaly a! Hitaratra hoa mitady asa ka sao dia mba mety aminareo? Eny hoa ry dada, hevitra mety mihitsy izany amin'i Pasitera izany. Inona koa ary ity tsy mahalala fomba ity ry Maholy e? Resak'olon-dehibe izany dia ianao no tsatsainiko. Ndehana ianao mivoaka any ka! Dada koa o! Fa ahoana ny fahitanao azy io Pasitera? Eny e! Aleo izy no hilaza aminareo ny momba azy e! Eo tantarao ry se ry taratra a! Ie, zo momba ry zareo a! Eto ary ny resak'i se e! Dia izay momba ary izy telomianaka. Olona efa nigadra satria nangalatra. Aiaiaiaiai. Fa ahoana izany Pasitera? Hum, tsy lasa ka. Olona ohatr'izany ve no entinao aty aminay? Sa ve tianao raha robain'io ato izahay mianakavy e? Hum, mba mangina aloha Rafaly a! Marina tokoa fa efa lavo izy ary tena nanao hadalana tokoa teo aloha fa saingy ny lasany koa ve no entintsika hitsarana ny hoaviny e? Aa tena miala tsiny e Pasitera, tsy mety amiko io, tanana efa zatra mitsotra io Pasitera, sarotra indray ny hamerina azy. Marina ny anao ramose a! Iza tokoa moa nanaiky handray asa ho aminy raha mahalala ny tantarako? Sady tsy vao ianao koa nge niteny ahy an'izany e! Ianao kosa Rafaly tsy tokony manao vava toy izany a! Tsy mahay mihatsaravelatsihy aho ramatoa ty a! Zany ny hevitro ka tsy manaiky ankoatr'izay aho. Dada koa o! Izy ary efa niovako. Maholy, inona koa no idiranao amin'izany resaka izany? Aza miditra amin'ny resak'olon-dehibe hoa ianao. Tsy mahalala fomba mihitsy. Ah re, aza atao mampifanditra anareo re ry izy mianakavy a! Aleo fa hoentiko miverina izy. Tena miala tsiny re Pasitera, hainao ihany Rafaly. Tsy misy tsiny Ramatoa Ramino a! Aleo hangata-dalana izay aloha a! Eny ry izy telo mianaka, ilaozanay aloha nareo dia mbola miala tsiny ihany ary e! Ndeha ary e! Veloma Pasitera! Veloma koa se ry Taratra! Dia izao koa ry se a! Mahereza se fa tsy misy asa ratsy izany e! Indrindra io asan'i se mibata entana io! Ie, misaotra ramose a! Veloma nareo! Mandra-pihaona ary e! Ho tahian'ny Tompo nareo e! Tsika rehetra Pasitera a! Andraso fa ateriko eo ambavahady nareo. Misaotra anao nisahirana ramose a! Aleo fa hiverina amin'ny fitaomako eto any ihany fa tsy misy asa ratsy izany afa tsy ny mangalatra sy misoloky olona ihany e. Ny fanajana azy no zava-dehibe. Tsy misy an'izany ry se a! Tssy! Fa tsy azoko mihitsy k'loha ianao e! Hay ianao pasitera dia tsy niteny e! Ny marina rehetra ry se tsy filaza a! Sady tiako ho fantatra tsara mihitsy aloha ny momba an'i se rehetra e! Ny marina rehetra tsy filaza. Hay! Raha nafeniko tokoa nge zany ny hoe tsy mbola nigadra dia mety hahita asa hafa ihany e! Tsy mitovy izany ry se a! Fa avelao any izany aloha e! Zao a! Raisiko hipetraka ato amiko aloha se hanampy amin'ny asa fanompoana an'Andriamanitra. Tsy maninona izany Pasitera, sady mino aho fa Andriamanitra tsy hanilika toy ny nataon'ny olombelona. Marina izany ry se a! Ao amin'Andriamanitra tsy misy fanavakavahana izany. Aminy an, rehefa vonona hanolo-tena ianao ka miova hiala amin'ny lalan-dratsy dia tsy mila dossier ny miasa ao aminy sady sady tsy misy hoe very zo izany fa rehefa manao ny asany amim-pitiavana sy amim-panetren-tena ianao dia omeny valim-pitia lehibe izay tsy voavidin'ny volan-draolombelona ny karama ambony indrindra dia ilay fiainana mandrakizay. Mazoto aho Pasitera. Angamba koa tsy hahita patro tsara fanahy be toy izany intsony aho. Eny ary e! Andao tsika andeha haka entana ary e! Misy legioma maromaro ary eto vidiana any an-tsena any. Fa fa hanao famahanana sakafon'ny kamboty manko tsika amin'ny herinandro. Andao ary e! Ho aiza saika adinoko. Sady misy olona tokony hitaomako entana marina kay androany Pasitera. Tena taraiky aho marina. Fa angaha mbola hitaona entana ihany se e? Ka olona efa fanao fotoana tamiko re izany e! Mety izy angamba no farany ko. Andao haingana ary ko. Tena tsy hitako mihitsy taratra. Fa mba lasa aiza ary iny e? Orianta? Ah! Hay ve ilay mahery ity indray e? Miventy fa mba taratra. Ory. Ary toa tsy mamaly mihitsy anie ianao izany e. Fa lozanao jerenao fotsiny. Fa misy inona e? Taraiky be anie ilay entana e. Fa ahoana? Mbola miandry fotoanako. Ka ireo no misiko. Aa, hafa izy fa tsy amin'ireo. Tsy azoko mihitsy koa ianao ty. Fa inona koa nefa ny idiranao amin'izany e? Asako io dia izay tiako. Ka za saika hanasa an-dry hisakafo rehefa avy eo ka. Inona akia idirako? Mazotoa ianao ka. Andray kosa? Aza dia miavona toy io moa e. Io izy Pasitera, io. Somary klaxonné kely hoe. Oay! Fa tsy hitaratra ve io anaty quat-quatre io? Fa iza koa io bandy io le aza? Io le olona nandrasako. Aza mi-blague ry Anta a! Fa aiza koa no misy olona manana quat-quatre iray taona entana e? Za koa ary mba gagako. Manahoana akia Anta a? Azafady fa tena taraiky be a! Manahoana ianao madama? Salama tompoko. Humm mbola madomozelina kosa izy pasitera a! Hay ve? Azafady indrindra re, aza tsiny tompoko ô! Hay, taratra koa! Tsy maninona re a! Ohatrizay le aza! Hay ve tara tsy tia e! Hay le gaja lavo ty no mitaona entana ndry ity ry anta. Azafady ry se a, mba asio fanajana ihany a. Aza miditra an'izany ianao ry bainina a. O ry Mahery a! Ahoana e? Pasitera anie io e! Aleo tonga dia taona entana ry pasitera. Hiandry vetivety ianao. Eny ry se a, rehefa vitan'i se io dia miainga isika ka. Fa, fa handeha aiza ianao ry Taratra? Ohatray le aza. Fa inona koa no mahaliana anao amin'izany? Ohatray koa ary lahy, inona no idiranao amin'izany? Ihanta! Inona? Izay gadra lava-potoana hitanao io ve no mahataraiky anao? Ha! Tianao ho fantatra? Hum? Na gadra lava io na mpitaonetany, tiako foana io! Zany? Ie, satria tsy manana toe-tsaina mirefarefa amin'ny tany ohatry ny anao aho. Fa za mba ahoana? An! Ny sofiko ve no nandroa sa tia aho ny anta? Oay! Midobodoboka be ny foko. Oay kosa le! Fa ianao ty ve ry Anta tena azon'ny ody mihitsy? Mba kôzy? Sao dia mba diso fiteny ary ianao io? Mahery noho ny ody fitia ny tena fitiavana ry Mahery a! Ary tsy azon'ny bogosite anao sy ny fahefanao sy ny vola be anao sakanana izany. Be ry se izay voalazan'i Anta izay a! Mandiniha teny se dia miovà. Sss! Tsy ampafirin'ny vehivavy koa anie ianao ka aseho mampifia. Zao letsy ry Mahery a! Marina fa ny fandio iray siny tsy mahaleo ny fandoto iray tanoka. Tsy idiran'lah zany. Saingy aza adino koa fa sao lahy vao hiamindra. Nanana tra letsy ny fiainana a! Saingy izao dia ny mbola misy olona mananatra izao dia tongava saina fa sao tara loatra. Tssy! Tsisy idiran'lah zany e! Sady elah koa rangaha aza be chien moral be eo a! Tssy! Aleo mibandy rangaha hiala a! Tssy! Mbay tany e! Ty nga adala! Enao zao no mandeha. Ok zay ry Anta a! Fa mba afaka miresaka amin'i Anta ve aho Pasitera? Eny ry se a! Aleo aho tonga dia hiantsena fa rehefa avy eo se mitaona azy e! Azafady re Pasitera, tena menatra anao aho. Tsy maninona anaka, efa tanora toa anareo koa anie za e! I Anta, avereno kely aloha ilay teninao teo. Hay, taratra koa! Sady mahamenatra io ka! Inona no mahamenatra anao e? Ka aiza koa nisy vehivavy hitory fitiavana amin'ny lehilahy izany? Izaho koa anie ry Anta ka tia anao e! Han? Taratra? Mahafinaritra ny toetranao. Fa izao akia Anta a! Za anie ka tsy ho tamin'ny fotoa-manentana intsony e! Hay tokoa moa. Fa ho aiza izany ianao e? Tena mahafinaritra kosa izany ko! Taratra! Andao amin'izay ry se a! Eny ary e! Fa zao pasitera. Hum! Efa haiko ny tian'i se ambara e! Fankatia nareo roa ô! Tena mankasitraka pasitera tamin'ny fanampianao an'i Taratra. Ianao anaka no tena isaorana. Eh! Tena be fitiavana ianao. Raha tahaka anao daholo mantsy ny toe-tsain'ny tanora dia tsy ho ela dia ho tafarina ity nosintsika ity e! Mamela anareo hifankatia malalaka aho e! Zonareo koa anie izany e! Rehefa afaka ianao i Anta dia afaka miaraka aminay. Amin'izay hitanao ny toerana misy an'i Taratra. Eny tompoko. Tena misaotra Pasitera. Ndao, ndao e! Miakara aty anaty fiara ary anaka a! Andao akia Anta a! Ndao ary e! Telo taona izay nipetrahako tato amin'ny pasitera. Tena niova ny fiainako a. Ary atao amin'ny fahafiton'ny volana jolay izao ny raharahanay sy Anta. Ah, tena sambatra ary tena mahatsiaro fifaliana na dia hoe mafy aza ny asanay sy pasitera. Tena marina ny tenin'i Pasitera fa tsy ilaina dossier ny asan'Andriamanitra. Tsy manavaka izy na olona gadra lava na very zo fa raisiny foana e. Faly aho, tena faly satria voafidy tao anatin'ny maro ho mpiasa hamory ny ondrin'Andriamanitra. Ah, fa tsy le taratra ve ity? Ary tena lasa niova be izy izany a. Hum, tahak'izay. Hum, ary aleo aloha mody hodiana tsy hita ka. Ha! Salama ve ry Ngarafaly a! Ah! Hay ve izy e! Tena hitany aho marina. Toa variana be ianao izany e! Ah! Salama tsara ry se a! Tsara izany. Fa zao ary se ry Taratra a! Oui ahoana izay ry Ngarafaly e? Tena menatra an'i se aho e! Inona no mahamenatra anao e? Eny e! Hain'se tsara moa ny zavatra nataoko taloha nanilikilika, nanao tsinontsinona. Nefa kay se tena olo-marina. Hay ve e! Tsisy tokony hamenatra anao izany ry Ngaravaly a! Ara-dalàna be ny tsoa-kevitrao raha nandre ny tantarako ianao. Diso ary se a! Mamelà ahy se. Tsy mitana alahelo aminao aho na hatezerana aminao ry Ngaravaly a! Tsy maintsy miseho ireny nanaporofoana ny marina satria marina ny soratra masina hoe Ny hadalan'izao tontolo izao no fidin'Andriamanitra hampamenatra ny hendry. Tenin'Andriamanitra izany ka tsy maintsy tanteraka. Eh, CERC, tena marina izany. Ao fa hiezaka aho e, ary tsy hanao tory intsony. Tsara izany ry Ingahy Ravaly a! Ary mino aho fa tsy ianao irery no hanova fijery sy fihevitra manolo aina anay Very zo! Very zo! Tantaran-dRaimiaina nosoratan'i Mintiana Razanaparany. Nahenoanao ny feon'i. Nasandratra Jérôme no Pasteur, Eric Rovaniaina no Taratra, Jocelyn no Mahery, Rado Arsène no Rafaly. Niaraka tamin'i. Lanto no Ramino, Mamisoa no Maholy ary Nadia no Ihanta. Nandray feo? Jocelyn. Nanatontosa? Nasandratra Jérôme. Nandrindra ara-teknika? Rado Arsène.